Miarahaba antsika rehetra tompokolahy sy tompokovavy amin'ity alina ity. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana manokana eto amin'ny televiziona malagasy, fandaharana manokana natao indrindra handraisana vahiny. Vahinintsika amin'ity alina ity Ramatoa Lucie Voloniaina, minisitry ny fizahantany sy ny asa tanana. Miarahaba anao Ramatoa minisitra, tonga soa indray eto amin'ny plateau ny tvm. Miarahaba Girardo Ramambasoa, mpanao gazetin'ny televiziona malagasy. Miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana rehetra satria antenaina sy inoana fa Madagasikara manontolo no mijery ity fandaharantsika ity ary heveriko fa fotoana lehibe ny fotoana ohatr'izao satria misy fotoana rehefa tsy mifampiresaka dia tsy fantatra intsony hoe iza no manao ahoana. Ny Malagasy ary miteny hoe mpifankatia tsy mifamarafara hoy ny ady ny hiafarany dia misaotra ny televiziona malagasy manome sehatra ohatr'izao ahafahantsika miresaka mahitsy miresaka mazava amin'ny vahoaka rehetra nampindrana fahefana. Mazava ho azy Ramatoa Minisitra, resaka fizahantany sy ny asa tanana no horesahantsika ato anatin'ity fandaharana manokana ity. Tany ivelany tany ianao Ramatoa Minisitra, nisy hetsika nokarakarain'ny Minisitera tany, nisy ihany koa ireo zavatra maro samihafa izay nataon'ny Minisitera ahafahana mampiroborobo ny tontolon'ny fizahantany sy ny asa tanana eto Madagasikara. Inona ny voan-dalana avy any ivelany Ramatoa Minisitra? Misaotra betsaka Girardo. Misy ataoko hoe tsindrim-paingotra kely tiako resahana aloha satria mety ho izy ilay inona ary izany? Tsy izany ange ny andrasanay aminao e! Tabataba be dia be, ataontsika hoe lilira faralahy angamba ny fampiresahana aloha izay no mahazatra ny olona kokoa hoe hoe fa maninona no tsy maintsy mankany, maninona no nandeha tany, ahoana ity vola resahana be sy ny sisa ity. Tsara ihany miteny amintsika mpanaraka ny fandaharana, tena ho resahantsika. Tena ho valiako mihitsy iny fanontaniana iny. Aza matahotra ianao, aza matahotra ny mpijery fa tena marina be ny teninao Girardeau hoe tsara fantatry ny olona hoe inona ny zavatra natao. Ministeran'ny fizahantany sy asa tanana, raha misy ministera kely vola indrindra dia io ministera io. Anisan'ny kely e, tsy ataoko hoe farany fa tena aty amin'ny farany aoriana. Nefa raha misy ny hitakiana vokatra ngeza indrindra dia ministeran'ny fizahantany satria nahoana? Isika nosy, île continent hozy izy ny fiteny, dia amin'ny maha nosy antsika dia tena hoe tokony tena ho fanoitra hampiainga ny fampandrosoana ny firenena ny fizahantany. Dikan'izany izany rehefa tompon'andraikitra ianao, nampindramina fahefana ianao hisahana an'ilay andraikitra dia manana adidy ianao hoe amin'ny izay moyen kely ananana dia mila mahavita zavatra mihoatra an'izay tokony ho vitan'ilay moyen. Dia hoe maninona satria fizahantany anie no resahana Girardeau, tsy vao ny tenako no voalohany ary tsy ny tenako no farany hivezivezy any ampitan-dranomasina satria fampahafantarana an'i Madagascar, promotion de la destination hozy izy ny teny frantsay no tena antony anton'asany dia mazava loatra fa ny eto amintsika samy tsika afaka atao foana ihany fa ny any ivelany mila mahafantatra hoe misy izany Madagascar izany dia ny ezaka atao ministera izany rehefa mivoaka ohatr'izao dia tsy hoe ity misy iraka anankiray dia iny no amoaham-bola fa raha misy iraka anankiray amoaham-bola dia mila mahavita iraka telo, efatra, dimy, enina miara-vita amin'ilay vola tokony nahavitana iraka anankiray. Dia izay no naleha tany satria niresahana foana ilay foire izay tena isaorana an'Andriamanitra fa tafavoaka soamatsara ny andiany voalohany ary tena fahombiazana, resahantsika rehefa avy eo fa ankoatra an'ilay foire hoe Gasikara Manja izany izay antony nivoahana tany ampitan-dranomasina dia nahavita asa maromaro isika. Ataoko fiteniko telo fotsiny hoe ilay Gasikara Manja eo resahantsika avy eo fa talohan'ny Gasikara Manja dia nisy fihaonana tamin'ireo sambo lehibe mpitondra mpizahatany na ilay antsointsika hoe bateau de croisière ngeza be a, i Ponant tany Marseille dia MSC tany Genève dia tena nisy fihaonana manokana tamin'izy ireo talohan'ny iraka nanaovana ny Gascar Manja. Taorian'ny Gascar Manja indray koa izay tena mbola goavana koa dia ny fihaonana tamin'ireo ataontsika hoe professionnel Amin'ny lafiny fizahantany, tsara ho marihana fa ny frantsay no anisan'ny destination touristique tena mitana ny lohalaharana, manana ny traikefa ary ho antsika eto Madagasikara dia 34, 36 isan-jaton'ny marché touristique antsika anie ka eoropeana, frantsay e! Dia izay mihitsy mahatonga antsika hoe mitrandraka an'izay ahafahana manamafy orina ilay fiaraha-miasa, fantatsika ny olana nisy teo amin'ny resaka masoivoho frantsay. Izany hoe tsy maintsy isika izany mankaty amin'ilay diplomatie économique, any amin'ny lafiny fampandrosoana, tsy tokony hiankina ny lafiny politika. Dia Izay fiaraha-miasa amin'ireny sehatra ireny ka nisy fihaonana ohatra amin'izany Andriamatoa Jean Pierre Nadir izay tena ataontsika hoe tsy vahiny amin'i Madagasikara kanefa tena mahafehy tanteraka lafiny fizahantany, firesahana tamina Andriamatoa Christian Monteil izay lehibean'ny Atout France, fantatsika hoe inona izany Atout France izany ary ny ngeza indrindra namaranana an'ity tany dia ny fihaonana tamin'ireo orinasa maro tao anivon'ny Medef International izay nandefa fanasana manokana ho an'ny tenako sy ny ekipa moa izany. Entiko ilazana amin'i Girardot hoe tsy lany laniana fahatany ny fotoana, tsy lany laniana fahatany koa izay vola anaovana ny iraka fa araka ilay fiteny malagasy hoe sady maka kitay no mila laingo dia vitaina avokoa izay rehetra mahakasika ny hampiroboroboana ny fizahantany Girardot. Ramatoa Minisitra, nitanisa ianao teo hoe nihaona tamin'ireo tompon'andraikitra na sambo mitondra mpizahantany anankitelo. Azo heverina ve ny mety hoe handalovan'ireo sambo ireo eto Madagasikara izany? Tany am-panombohana moa Girardot dia izy ianao inona ny voan-dalana ho avy ary tsika ity ho avy tsika ity dia mandraisa naoty tsara fa sao dia sao dia misy latsaka. Anankiroa ilay sambo nihaonantsika. Ponant a, izay izy io izany bateau de croisière de de luxe. Izany hoe tsy tena maro be ny olona mandeha aminy, manodidina ny 150 hatramin'ny 200 eo. Dia nefa ireo an tena ilay mandany be, mihoatry ny 1000 dollars ny fandaniana ataona mpizahatany anankiray. Dia iny aloha no tsara homarihana, ilay mpanao croisière ireny izany an, tsy hoe ilay hotelintsika no mahazo tombontsoa aloha satria matetika excursion iray andro no ataon-dry zareo fa kosa 60% raha ny raha ny tarehimarika nifampizaran-dry zareo tany Ponant taminay dia 60%-n'ireo an dia miverina ary sady mijanona maharitra kokoa no mitondra namana. Izay izany mangeza be an'ilay approche-ntsika any amin'ilay bateau de croisière. Dia Taorian'ny fifampiresahana tamin-dry zareo ary efa nazavaina hoe misokatr'i Madagasikara. Taloha mantsy ny be dia be ny fitarainan-dry zareo, tsy afenina izany, tsy sanatria hoe manilika andraikitra amin'ny hafa akory. Fa be dia be ny zavatra nitarainany tamin'ny fomba fiaraha-miasa tamin'ny fitondrana teo aloha, Girardot. Dia tsy maintsy ni-rassurer-na zareo, nampahafantarina hoe efa fanavaozana tarihan'ny Président Colonel Michaël Randrianirina ny misy ao Madagasikara, efa governemanta vaovao tarihan'ny Praiminisitra Mamitiana Rajaonarison ny ao Madagasikara ary izahay no porofo afaka miteny mivantana fa ny zava-misy ao Madagasikara amin'izao dia tsy mitovy amin'ny tany aloha. Izay rassure, izay rassurance izay izany an, tena ilain'ireny olona ireny satria taloha izy izany raha mankaty dia voasakatsakana, misy zavatra be dia be paramètre nahatonga azy nihemotra. Ka taorian'ny fampiresahana tamin'ireto Ponant ireto dia nilaza izy hoe ao anatin'ny saison, izany hoe anelanelan'ny novambra hatramin'ny volana marsa 2027 dia hanao escale 34, 34 escales, eto Madagasikara izy ireo. Dia fantatsika izany raha manao kajikajy tsotsotra isika fa tsy laniantsika amin'izay ny fotoana hoe ohatry ny ahoana no mety ho akony. Izay ny an'i Ponant, sambo kelikely fa mpizahatany manana fahefa-mividy ambony dia Izay. Fa ny faharoa tena nahafinaritra ihany koa dia ny fandehananay tany Genève Suisse izany dia noho ny fihaonana tamin'ny MSC Croisière. MSC Croisière matetika tany amin'iny atsinanana iny no nandeha. Anisan'ny tarainan'ny zareo tamin'ny fitondrana teo aloha ny hoe be dia be ny tombontsoa nentiny ho an'i Madagasikara. Fa naninona izy no niato kely? Niato izy satria nisy fifanarahana tsy milamina teo amin'ilay fitondrana teo aloha sy ry zareo ary anisan'ny nampalahelo azy mafy sy nitsondriny ny fanagadrana tompon'andraikitry ry zareo taty amin'ny firenentsika nefa ry zareo dia tena anisan'ny mamokatra asa ho an'ny tanora, manao fampiofanana izy ho an'ny tanora te hiasa ho tantsambo ary anisany angambany eo amin'ny 20% na raha diso aho izany 10% eo angambany ny mpiasan'izy ireo maneran-tany dia malagasy. Izany hoe afa-po be mihitsy izy amin'ilay qualité de service ny tanora malagasy misehatra manao ny asan'ny tantsambo. Dia izany rehetra izany ny ataony ankoatry ny mpizahantany entin'ny sambo nefany dia voasakatsakana ilay izy. Eo ihany moa izany ilay hoe lalovan'ny cyclone matetika Toamasina dia nisy olana sy ny sisa fa Rehefa nifampiresahana izy zareo, ohatran'ilay niresahantsika teo hoe namafisina ny fiaraha-miasa ary MSC Croisière, tsara ho fantatsika ihany fa laharana fahatelo erak'izao tontolo izao, fa laharana voalohany ao Eoropa. Aman'arivony ny sambon'izany MSC Croisière izany fa misy ampahany vitsy amin'ireo ilay manao an'ilay hoe bateau de croisière. Ary ilay bateau de croisière dia tsy kely. Manodidina ny 3000 ny farany kely indrindra amin'ny mpandeha entiny hatramin'ny 7000. Dia rehefa nifampiresaka tsara tamin'izy ireo dia anankiroa no nahafinaritra be tamin'ny resaka. Ny voalohany dia hoe. Amin'ity saison ity izy dia intelo no handalo eto Madagasikara. Afaka manao kajikajy indray tsika izany. Fa ny taona 2027 izy dia indroa mandalo. Ny antony moa izany dia nazavainy teo hoe efa zava-dehibe aloha izay ho antsika, efa ngeza be izay. Kanefa izao no nolazainy ary ity tena tiako hifantoka tsara tsika hihaino azy fa ity anisan'ny vokatra ngeza be nentina avy any hoe raha toa izy ny seranan-tsambo aty atsimon'i Madagasikara, mety Fort Dauphin io izany na Toliara, ka amboarina, hitarina, hanaraka ny fenitra afaka mandray ny bateau de croisière ny MSC dia afaka mandalo manao escale isan-kerinandro aty Madagasikara ny sambo MSC. Izany hoe raha ataontsika tsotsotra izany dia izao hoe raha vao manaraka ny fenitra takian-dry zareo io seranan-tsambontsika io dia ataovy izany ny kajikajy fa farafahakeliny 3000 mpizahatany isan-kerinandro no handalo eto Madagasikara. Ary niteny izy fa nisy fiaraha-miasan'izy ireo tamin'ny Durban dia nanao izy, ny MSC mihitsy no niantoka ny fanamboarana an'ilay seranan-tsambo dia afaka mahazo an'izay escale hebdomadaire izay, dia niresaka izy ireo fa tena vonona tanteraka hifanome tanana amin'ny fitondrana malagasy hanamboatra ilay seranan-tsambo, dia manao fifanarahana moa izany eo, mety hoe afaka mampiasa izy fa tsika koa mampiasa en même temps, fa rehefa tapitra kosa ny fe-potoana fifanarahana dia miverina amin'ny vahoaka malagasy ilay seranan-tsambo efa namboarina, fa ny tombony ho antsika ao anatin'izay dia hoe miverina tonga isan-kerinandro eto amintsika ry zareo. Ngeza be izany an, ho an'ny fizahantany. Ity koa ny anankiray tena nahafinaritra, mangataka izay hozy izy, mety zavatra kely ity, ary ity resaka ity moa mitodika any amin'ny mpisehatra eo amin'ny lafiny banky izany. Amin'ny toerana rehetra hozy izy an, ilay misy hanaovana escale dia tena Tena mankasitraka izy ireo ary mankafy tanteraka ny fametrahantsika an'ireo mpanao asa tanana satria vao midina izany ilay mpizaha tany dia avy dia mividy avy hatrany, manjifa izay zavatra amidin'ny mpanao asa tanana antsika eo fa mba fangatahana eo izy mety zavatra kely ity fanova zavatra ngeza be dia izao mba asivo distributeur de billets automatique de banque izy izy eny amin'ireny toerana ireny. Ny tanjona izany dia vao midina ilay olona dia manao retrait izy dia laniany eo ny volany. Misy teny frantsay izay nahafinaritra anay, anisan'ny nampihazakazaka anay tamin'ity resaka ity Girardot hoe quand un bateau de croisière passe des pluies de devises tombent. Inona moa fa tsy izay no tadiavintsika ho an'i Madagasikara. Dia izay izany angamba ny hamintinako amin'ny ankapobeny ilay resaka bateau de croisière Ponant sy ny bateau de croisière MSC teo. Izany hoe tena vokatra, vokatra. Na misy loha izany izay na tsisy efa hisy ho avy ry zareo. Fa andao tsika hihazakazaka any amin'ilay hoe ny ezaka ataontsika androany ahitantsika vokatra afaka herintaona, afaka 2 taona. Nampanantena izy ireo fa vao mety amintsika fotsiny ny fiaraha-miasa dia afaka miroso avy hatrany amin'ny fanatanterahana an'izay. Manitikitika ny saiko kely Ramatoa Minisitra, nilaza ianao teo hoe amin'ny taona ho avy izany no ho avy ilay sambo Ponant. Mety efa manana paikady ve izany isika handraisana an'izay satria maromaro ihany ilay escale ho ataon'izy ireo? Izy io tamin'ny fotoana nihaonanay tany dia hoe tsy nandeha amin'izao fotsiny fa efa nentina avokoa ireo dix escales natolotsika eto Madagasikara. Ireto ange azo andalovana e, ato anie andalovana e. Anisan'izany ohatra ezaka nataon'ny ministera ny hamerina indray ilay dinosaure ny Majunga nentina taty Antananarivo dia averina any Mahajanga hisintomana mpizahatany. Anisan'ny resahana an'izy ireo hoe ho avy ny fotoana hi-lancer-na ny officiellement, tena azonareo atao mihitsy amin'iny fotoana iny mandalo. Dia mijery ny tantara sy ny sisa. Izany hoe efa nomena azy avokoa ireo toerana rehetra azony lalovina. Matoa natolotry ny, tsy te hiteny frantsay mihitsy aho raha mbola azoko atao, matoa natolotry ny ny ministera izahay tamin'izareo ireo toerana 10 azony iantsoana ny eto Madagasikara dia satria efa afaka manao an'izany. Ho an'ny Ponant tsinona kelikely ilay sambo fa tsy tena ilay ngeza be ohatry ny NMSC niresahantsika teo. Zay angamba ny resaka bateau de croisière. Nilaza ianao teo fa nisy ihany koa fihaonana teo aminareo ministera sy ny Medef International, ireo orinasa ao anatin'ny Medef International. Inona indray mety hoe votoatin-dresaka sy fifanarahana natao tao anatin'izay? Mizara roa kely ilay izy Girardot. Tsy, ilay Medef eo amin'ny farany, fa talohan'ny Medef ilay nihaona tamin'ireto olona goavana eo amin'ny sehatry ny fizahantany ireto an. Jean Pierre Nadir moa mahafantatra azy tsara ny mpisehatra, mpisehatra rehetra na eto Madagasikara na manerana an'izao tontolo izao dia mahalala hoe iza izany Jean Pierre Nadir izany an. Ny azy manokana moa dia tsotra hoe nampahafantatra izy hoe izany Madagasikara izany an, raha hifaninana amin'ireo firenena efa mandroso be, ohatra hoe plage fotsiny na ohatr'izao, manana daholo ny olona, marina isika fa manana, kanefa hozy izy an, ao anatin'izay dia mila jerena hoe inona no mampiavaka anareo, ohatra izany izao hoe anisan'ny manakana ny olona tsy ho aty ilay resaka crédit carbone, satria lavitra loatra ilay lalana dia dia manimba tontolo iainana izany ilay voyage lava be, fa tsy, ohatra hozy izy hoe ny ny fananganana karazana label e, Ecolabel, ohatra izany hoe ao Nosy Be tsika dia miteny tsika hoe tsy voatery hanafatra orange avy aty Antananarivo hanaovana ranom-boankazo, ranom-boasary satria sady mitombo ilay crédit carbone no lafo, lafo, vera iray mety ohatr'inona fa mety etsy amin'ny folo metatra na etsy amin'ny iray kilometatra misy manga izay tsy ananan'ny hafa fa ananantsika ary manana ny tsirony sy ny maha izy azy manokana. Dia inn ny atao? Dia ampahafantarina an'ilay olona mihitsy hoe tena autant que possible dia tena tsy mandeha lavitra izahay fa ny eto amin'ny manodidina no angalana ny akora fototra rehetra ho amin'ny sakafo ohatra izay teneniko anao izay. Tena misy akony be any amin'ny foto-pisainan'ny mpizahatany izany indrindra ny Eoropeana. Be dia be ny tolo-kevitra nalefany teo, be dia be ny fanatsarana, vonona izy hifampizara fampiofanana sy ny sisa Hojerena moa satria niaraka tamin'ny teknisianina tao anatin'ireny fihaonana ireny izay isaorako manokana eto i ny filohan'ny filankevi-pitantanan'ny Confédération du Tourisme, CTM, izany, Andriamatoa Lita, torak'izay ihany koa ny vice-président sady président format rahateo Andriamatoa Johan Pless izay nanohana, nanao ny appui technique tamin'ireny fihaonana rehetra ireny. Tao anatin'izay koa nisy fihaonana tamina manam-pahaizana manokana fandresako teo, Andriamatoa Panayotis Vangelis, Christian Montey izay niresahako hoe lehiben'ny Atout France. Ny Atout France manambatra raha raha eto amintsika izany dia ohatran'ny hoe fitambaran'ny ONTM, CTM, fitambaran'ireo rehetra rehetra ireo. Dia dia izy tena nifampiresaka taminay. Ny zavatra niraisan'izy telo mirahalahy dia izao hoe manana zavatra tsy ananan'ny rehetra rehetra Madagasikara. Na lafiny fandraisana, nomarihan'ny olona mihitsy io accueil antsika io hoe tena miavaka ary tena tian'ny mpizahatany ny fananantsika an'ireo endémicité izay hatrany amin'ny 80% eto Madagasikara, ny gastronomie malagasy izay tena sady hafa mihitsy ny tsirony no azo mora, mora kely amin'ny volan'ny zareo ny mividy an'azy ary iny moa no resahana foana hoe Za manokana tena tsy andriko izay hodiana fa tsy afenina, hafa mihitsy ilay aty amintsika. Be dia be, misy zavatra ozy izy tena aza ovaina fa ny any amin'ny lafiny tokony hatsaraina no hifanohanana dia iny connectivité aérienne iny moa tena resahana be mihitsy. Zay ny resaka tamin-drareo fa le Medef international hamerina kely ahako hoe aiza le le contexte zany. Ny filohan'ny fanavaozana président Michael dia tany Frantsa raha tadidinareo tsara, volana febroary, ary nisy tetikasa be dia be nosoniavina niaraka tamin'ireo Medef international ireo. Tao anatin'izay fifanaovan-tsonia izay, Girardot, ny anankidimy tamin'ireo dia tetikasa mahakasika ny fizahantany. Ka ny teto amin'ny ministera dia Nanaiky rehefa nanao fanasana manokana, invitation nominative, nalefan'ny Medef International ho an'ny tenako sy ny ekipan'ny tourisme eto Madagasikara moa izany, niaraka tao ny teknisianina, ny DG an'ny tourisme, niaraka tao ny directeur communication sy ry zareo teo amin'ny CTM izay efa niresahako teo, dia namaly ny fanasan'izy ireo hoe aiza ho aiza ny fanatanterahantsika ilay tetikasa anankidimy mahakasika ny tourisme voasonia tao anatin'iny. Dia naverina foana izany hoe ireto ny zavatra tsy maintsy jerentsika malaky dia malaky an, fampiresahana atao an, ny sécurité. Sécurité dia nazavaina tamin-dry zareo teo, izay ilay diplomatie économique resahako anao, nazavaina tsara tamin'azy hoe efa miova ny situation any Madagascar. Isika kosa miara-mahita an'izany an, efa tsy tahaka ny zavatra tany aloha intsony, ary heveriko fa misy akony be mihitsy ilay maha hoe olon'ny inona moa izany ny filazana an'izany? Ilay filoham-panjakana antsika tsy civil fa fa miara tena hitako hoe misy akony mihitsy an, ary tena mampilamina zavatra maro. Eo koa moa izany ny fiaraha-mientan'ny OMC foana raha vao misy zavatra mitranga fa isika no mila miara-manao ilay communication positive hoe tsy izany intsony ny any Madagasikara. Ny faharoa dia ilay teneniko hoe connectivité aérienne teo. Ilay hoe adiny firy izy no mandeha roplanina ho aty, inona ny hanamorana an'izany? Efa iarahanay sy ny minisitry ny. fitaterana, mijery ny ahafahana manamora an'ireny fivezivezena rehetrarehetra ireny. Ary ny teboka fahatelo moa izany dia izay ilay niresahana teo izay, fanazana ilay hoe fanalana ilay hoe travel bum. Tsy maintsy iarahantsika miasa amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny izy iny, mamory an'ireo ambasadaoro rehetrarehetra eto amintsika hoe tena ilay tena izy eto Madagasikara amin'izay resahana satria hiresaka foire Gascar mantsy isika rehefa avy eo fa tany dia tena nisy vazaha niteny mihitsy hoe maninona ozy izy no tsy hitako any anaty agence de voyage hoe ity ilay Madagascar. Dia hoe aa aza mankany, il faut surtout pas y aller. Dia hoy za hoe diso be izany. Fa za faha 28 nandalina taty Madagascar io ramatoa io. Mety azontsika alefa rehefa avy eo ny zavatra niresahany fa hoentiko ilazana izany hoe miroso e, any amin'ilay fanatanterahana an'izay nosoniavina ary anisan'ny naverina noresahana tao ilay zavatra nangatahan'ny MSC dia hoe ny hanafainganana ny fanatanterahana an'ilay seranan-tsambo ao Toliara sy ny seranam-piaramanidina. Fa ohatrohatry ny ahoana marina Ramatoa Minisitra ny hoe inona ilay fepetra takian'ilay sambo MSC amin'ilay any, hiverenantsika kely ilay resaka, amin'ilay hoe seranan-tsambo hitarina manao ahoana, mety efa namariparitra ve izy hoe seranan-tsambo ohatrohatran'izao no mahazaka ny sambonay sa. Iny moa izany an, tsy hoe ny minisitra akory super woman dia mahafehy anjatra rehetra rehetra fa tena misy ataontsika hoe spécificité technique tsy maintsy idirana. Ary taorian'ny fampiresahana tamin'ny MSC dia efa nisy sahady ny fifandraisana sy fifanakalozana amin'ny teknisianina ny MSC mahafantatra ilay kalitao sy fenitra tediavin'izy ireo ahafahany miantsona eto Madagasikara sy ny teknisianina antsika aty izay hifandray mivantana amin'ny teknisian'ny ministeran'ny fitaterana. Izany hoe io tsisy tsisy asa vita iray izany fa tsy maintsy en synergie, mifanohana, mifanampy ao anatin'ilay izy. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe any amin'ilay spécification technique satria ry zareo mihitsy no manolo-tena hoe afaka ataonay mihitsy ilay fanamboarana, hamaly an'ilay fenitra takiana izany dia tsy misy hoe Sanatria, sanatria ohatran'ny tamin'ny andro taloha hoe atao ny kianja dia avy eo tsy mahazo homologation sy ny sisa. Fa tena hoe nanolo-tanana mihitsy zareo ary niteny hoe ny fahitanay ny fanavaozana ao Madagasikara dia tena mampisy confiance be anay hoe hiverina ary izay hiresaka aminareo handao hanao zavatra miaraka ho fampiroboroboana satria izao tokoa anie aloha e, vetivety fa tadidiko tampoka ilay izy hoe Taorian'ilay ady, ady ao Iran sy Israël, dia lasa mi-éviter an'ilay canal de Suez daholo ny sambo. Inona ny antony izany? Vokatr'izay dia tsy maintsy izany mandalo ato ambadik'i Madagasikara, ato anelanelan'i Madagasikara sy Afrika ilay ny ankamaroan'ny sambo, dia iny tenenina hoe au lieu de handalo fotsiny ve, maninona raha ndao dia fantaro ilay Madagasikara. Izay no tena natao tany dia isaorana an'Andriamanitra fa tafita soamatsara tamin'izy ireo ny hafatra ary dia tamin-kafanam-po no nanolorany tanana fa vonona hiroso amin'ny fanatanterahana an'izany ezaka rehetra natomboka izany Girardeau. Resaka fizahantany foana izay voaresakitsika izay. Taminao tany Frantsa ve mba nisy resaka mahakasika ny asa tanana satria ny minisitera tantaninao dia minisiteran'ny fizahantany sy ny asa tanana. Tena marina mihitsy izay, indraindray raha iniana tenenina mihitsy hoe tourisme io fa tsy artisanat, tsia, tsia, fa fononteny kely fotsiny hoe taorianan'ny nandraisako ny andraikitra dia na ny fomba fiaina teo anivon'ny ministera aza Girardeau dia novaina, na ny fananganan-tsaina ary izao ny anay dia mizara, makeny Andavamamba any amin'ny artisanat dia makaty Tsimbazaza amin'ny tourisme, tena miezaka araka izay azo atao mihitsy hampakatra an'ilay lentan'ny asa tanana hilahatra amin'ilay fizahantany. Vao niresahako teo tamin'ny MSC Croisière, tsy ny mpisehatra ao amin'ny tourisme kay no mahazo tombony amin'ny MSC Croisière e! sy ny Ponant e! Fa ny mpanao asa tanana izay mivondrona eny amin'ireny toerana anaovana fiantsonana ireny. Tena fitsinjovana izany. Ary manahoana ny akony hoe eo ilay olona dia manao retrait dia eo no eo dia mandany ny volany eo aminao. Asa tanana izany. Tena hiresaka asa tanana isika satria asa tanana ary fijerena manokana ny asa tanana no antony nikarakarana an'ilay foara Gasikara Manja tany Frantsa i Girardeau. Inona moa, hazavaiko ihany aloha ilay contexte hoe volana novambra ny tany Frantsa voalohany vao nipetraka dia nisy ilay salon atao hoe Solidarissimo tany Colmar. Fa tamin'izay aho nanaraotra hoe andao mba hihaona amin'ny diaspora satria ny diaspora antsika dia tena nanohana nahafahantsika tonga tamin'izao fanavaozana izao ary hatramin'izao dia mbola mendrika omena fankasitrahana fisaorana foana. Tena maniry aho hihaona amin'ny diaspora. Hisaotra mivantana tamin'izay rehetra nataon'izy ireo izay telodahy tamin'ireny tena hoe reraka. Raha tsy teo zareo nampahery isan'andro, miantso, miara-miari-tory aminay. Ngeza be izany. Aleo handeha hisaotra ny diaspora. Rehefa nihaona tamin'ny diaspora, nahafinaritra be ny fihaonana, feno fifankatiavana, fihetseham-po. Dia nanomboka nanolo-kevitra zareo hoe inona ny azonay atao. ho fanampiana ny fizahantany sy asa tanana dia teo izany no nisian'ilay couple izay isaorako eto Andriamatoa Michel sy Oliva Bordeaux mivady hoe manana an'ity terrain ity izay domaine du coq noir aty Soevre inona Ramatoa Minisitra no andao ataontsika miaraka ho fampiroboroboana ny fizahantany sy ny asa tanana teo niteraka ilay tetikasa nantsoina avokoa ny diaspora hoe andao hifanome tanana Satria moa tsy mpanam-bola be ilay ministera ary tsy ny ministera rahateo moa no mikarakara hetsika toy ireny fa tsy maintsy ny ONTM ny anay, ny office no organisme mpikarakara ny promotion dia rehefa tsy dia tena nisy betsaka loatra tao ilay ilay lafiny ara-bola dia mazava loatra fa tsy afaka ho tazominao ny fotoana ny diaspora hoe tsy maintsy manampy anay amin'ny 100% ny fotoananareo ianareo fa nisy kosa Diaspora tena niteny hoe ndao ramatoa minisitra atao ary fa hanampy zahay. Dia ngamba tsy hadiso aho mba singaniko manokana eto a, ankoatran'izy mivady niresahako teo a, dia misy an'i Andriamatoa Andro sy Jaonary izay ao anatin'ny diaspora tena hoe hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany nanampy. Miresaka kely an'izay a, satria nisy koa ny mpiara-miasa taty Madagasikara dia ny OQG izay tena nanampy be tamin'ny fikarakarana ny dossier an'ireo na dia maro aza no nahazo refus fa nisy 30 mahery teo nahazo visa na izany na izany, ngeza be izany, dia mpanao asa tanana avokoa ny ankamaroan'ireo. Ary ireo mpanao asa tanana ireo dia tsy le intermédiaire, tsy le hoe ianao manao dia vidiako ny entanao dia avy eo za hivarotra ny anao, tsy izay, fa ianao mihitsy no andao ho entina hihaona mivantana amin'ireo olona izay tokony hividy ny entanao, ireo olona mivantana izay tokony hanao fifanarahana aminao haka commande aminao. Dia izay ny ezaka natao tamin'iny Gascar Manja iny. Raha tsy diso ny fitadidiako, manodidina ny 70 hatramin'ny 80 teo ny trano heva. Asa tanana avokoa ny ankamaroany. Tena mpanao asa tanana nomena sehatra. Ary ity mba tiako tsindriana kely hoe tena fahombiazana no amehezana an'ity Gascar Manja ity satria nahoana? Na dia tsy nisy aza teo am-pelatanana, resahantsika ny 700 millions fa aza matahotra nareo, fa na dia tsy nisy aza teo am-pelatanana dia tena aman'arivony no tonga nitsidika nefa andiany voalohany tsika, première édition, fa aman'arivony no tonga ary 60 hatramin'ny 65 isan-jaton'ny mpitsidika dia vahiny avokoa. Tena tsisy afa-tsy hoe tena naverinareo taty anatinay ilay hoe izao ilay Madagasikara ho an'izay efa nandeha fa dia ho avy izahay. Fa misaotra tamin'izao an, finiavana nataonareo izao. Misy ny tena hoe izao ve ilay Madagasikara? Tena tsy maintsy handeha izahay sy ny sisa. Niteny an'izatro ny adjoint au maire, ny tompon'andraikitra rehetra teo an-toerana. Dia entina ilazana izany hoe tena sehatra nomena ho an'ny mpanao asa tanana Girardot a, iny Gascar Manja iny ary ny fiangaviana mafy izay nahazo anay tany moa dia hoe tandremo, tandremo, tandremo sao dia kivy hoe sarotsarotra ny fanamby rehetra tsy maintsy noezahana noresena tamin'ity voalohany ity ka hoe kivy aho fa tena miandrandra mafy ny andiany faharoa izahay. Anisan'ny resahana tamin'ireo professionnel tao anatin'ny tourisme koa izay ny hoe Tena tsara be ozy izy ilay finiavanareo hoe tsy miandry ny avy aty anatona fa ianareo no manatona an'ilay tsena dia mampiseho hoe zao ny kolontsainay, zao ny maha izy azy anay, zao ny asa tanana aty aminay ny tsindriana mafy mihitsy ka zahay ozy izy dia ho eo hifanome tanana hanao azy faran'izay ngeza sy goavana amin'ny andiany faharoa. Zay angamba ny azoko resahana Mahakasika an'ilay Gascar Manja Girard. Efa niresaka an'izay Gascar Manja izay ihany isika Ramatoa Minisitra, araka ny nolazaina teo niteraka resabe taty Madagasikara iny hetsika natrehanareo tany Soevre iny. Ao ireo nilaza fa nandeha nankany ny ekipan'ny Minisitera izay notarihanao dia nandany vola 700 tapitrisa ariary. Manahoana mahakasika an'izay? Tsy andrinareo mihitsy iny, hovaliantsika tsara mihitsy. Alohan'ny hiresahako an'ilay izy dia te hiteny aho aloha eto hoe Tsy manana fahefana hikirakira vola na ariary aza ny ministera amin'ny fikarakarana hetsika tahaka itony. Averiko eo ihany ilay mety teknika be ity fa tsy maninona fa mendrika hahafantatra an'izany ny vahoaka malagasy. Rehefa misy vola ary nangatahana mihitsy izany, tsy zatra afenina izany Girardot, nangatahana teo anivon'ny conseil ny filankevitry ny governemanta sy ny filankevitry ny minisitra hoe hikarakara an'ity hetsika ity isika ho fampiroboroboana ny fizahantany sy ny asa tanana. Afaka afindra mankany amin'ny ONTM ve? ONTM ilay teneniko hoe tokony hikarakara an'ity hetsika ity ny vola mba hahafahana mikarakara an'ilay hetsika. Na nanaiky aza ireto anankiroa ireto an, satria somary efa tara ihany ilay processus rehetra rehetra izany an, dia tsy ni-aboutir ilay appel d'offre. Ilay appel d'offre, satria izay mihitsy anie io e, tsenam-barotra ara-dalàna io mandefa ny ONTM hoe iza no hanao azy sy ny sisa an, dia vokatr'izay zavatra izay izany dia tsy nisy débloquer na ariary aza amin'ity vola resahana ity an. ny fikarakarana an'iny Gasikara Manja andiany voalohany. Izay no amerimberenako hoe tena feno fisaorana e, feno fisaorana. Ny diaspora an, resahako teo an, Oliva Bordeaux sy Michel Bordeaux mivady an, resahako teo an, Jaonary sy Andro sy ny ekipa teknika rehetrarehetra niaraka taminy tany an, resahako eto ireo mpanakanto tena hoe tamin'ny fony nanolo-tanana anay an, Princio, Samoela, Bodo, Felaniary an, resahako teo ny teto Madagasikara, ankoatra ny ONTM izay tena hoe nifampitantana tamin'ny Ministera tamin'ny fikarakarana dia tena nanampy be koa ny OQG izay tena teo anilanay ary tena namaha olana tamin'ny fotoana rehetra. Hoy aho hoe izany fifanomezan-tanana izany ange ilay kolontsaina malagasy tiana hampitaina e! Ary nibaribary tamin'iny Gasikara Manja andiany voalohany iny an Girardot fa tsy voatery miankina amin'ny moyen ny ahafahana manao zavatra. Tena tsy maintsy nentina ny mpiara-miasa satria vokatr'izay hoe limité ny moyen. Tadidio tsara koa fa raha mitondra olona maro be tsika dia manana adidy sy andraikitra manao izay hiverenan'ireny olona ireny. Malagasy somary misy mampalahelo misy laza ratsy kely rehefa mahita sehatra makany dia tsy miverina dia tena izay ilay hoe engagement fandraisana andraikitra hoy aho hoe tsy misy afa-tsy isika mpiara-miasa ihany no andao tena hanao izay ahafahana mi-encadrer tanteraka ary miteny anao aho fa raha tsy nisy ny ekipa ministera tany an-toerana sahirantsika na ny logistique satria tena nanampy ny diaspora fa araka ny teniko hoe tsy karamaina anie izy ireo e, dikan'izany tsy afaka terenao izy hoe 100% ny fotoanany tsy maintsy hiaraka aminao eo ankoatran'ilay vitsivitsy notanisaiko teo fa kosa tena nanampy ny fisian'ny mpiara-miasa ary eto aho angamba tsy dia fanao fa mba hanaraotra kely an'ity fotoana ity aho Girardot hoe hisaotra manokana ny mpiara-miasa rehetra teo anivon'ny ministera tena hoe vitantsika ilay fanamby an, mampakatra, tsy mbola nisy tanatin'ny 60 taona moa izy ny ankizy izany hoe an tsy maninona hoa na voahenjika ara fa normal anie hoa izany e, fitiavan'ny vahoaka ny firenena no mahasaro-piaro azy, atao ahoana ny fampiasana ny vola, tena rariny sy hitsiny ary manana zo hahafantatra ny marina ny Malagasy fa ho ahy fotsiny dia izao hoe fanamby hipetraka ho tantara mandrakizay ny hoe Raha nentinao ilay mpiara-miasa dia nentinao niasa, tena nanao izay tokony hatao aho ary nisy akony satria izay olona rehetra nanatrika dia afa-po tao anatin'ilay izy. Na izany aza, miresaka an'ity 700 tapitrisa ity ianareo an! Dia izaho akory raha miteny eto an, dia raha hitanareo hoe mitsika aho, tsy hoe robot akory ka tsy handaira n'inon'inona mihitsy fa ny fanelezana vaovao tsy marina anie dia enjehan'ny lalàna e! Tena azo atao tsara ny manenjika, tsy misy porofo ny zavatra rehetra resahana, tenitenenina fotsiny, anosoram-potaka olona anankiray. Soa ihany moa ilay fotaka fa efa tena tsara ambina am-bavaka angamba dia misosa ilay izy dia tsy mijanona amin'ny tenako. Fa hoy aho hoe azo atao tsara ny manenjika an'ireny ataontsika hoe affirmation gratuite tsisy porofo ireny Girardot. Ary izao koa nefany an! Ankoatra an'izay, tena misokatra tanteraka anie ministera amin'ny sehatra fanaraha-maso rehetrarehetra e! Tsika anie afaka mampiantso an'izany e! Karohy tena jereo tsara ilay fitantanam-bola ara-dalàna ve? Sao dia mba lainga anie ary izany fa nentiny daholo ilay vola. Azo atao ange izany e! Dia rehefa tonga eo ny porofo dia tena tsy maty ilay porofo fa dia lanianao ilay vola fa tsy marina. Azo atao izany fa raha tsy misy ilay porofo an! dia tena sarotra be mihitsy ny manao zavatra ohatran'izao. Raha personnalité politique hafa no nanaovana an'izay natao tamiko mety ho nanahirana fa misy fotoana tena tsy afeniko anao. Maro be no miantso hoe mila mitory ianao ramatoa minisitra fa tafahoatra ity zavatra ity ary fantatra foana ange ilay pejy mamerimberina manao azy. Fa nandinika kely aho Girardot dia hoy za hoe tena kristianina aho. Dia rehefa kristianina aho dia miteny hoe ahy ny famaliana hoy Jehovah. Dia aleo izy ny hamaly. Fa ny faharoa koa dia izao hoe tena mbola manana préoccupation sarobidy lavitra noho ny fitoriana azy ireo aho. dia ny fampandrosoana ny fizahantany sy asa tanana eto Madagasikara. Azafady fa saika adinoko, tena ifonako. Misaotra manokana an'ireo tanora malagasy tena mamy ny foko ireo ao Cachan sy Arago fa dia tena nafana ny Gasikara manja eny kaja enim-boninahitra mihitsy tsika malagasy a! Nirehareha mihitsy rehefa niteny ny vahiny hoe festiva be mihitsy nareo noho ny fisianareo tanora. Misaotra manokana ny tale mirahalahy tale ao Cachan sy Arago fa tena reny ny atao hoe fientanam-po sy fiombonan'ny malagasy a! Mankasitraka. Mbola manam-potoana kely tsika Ramatoa Minisitra. Fahombiazana hoy ianao teo ny andiany voalohany tamin'ity hetsika Gasikara Manja ity. Azo eritreretina ve ny hisian'ny andiany manaraka? Tsy ataoko hoe azo eritreretina ve ny hisian'ny andiany, fa tsy azo eritreretina ny tsy hisian'ny andiany manaraka. Tsy azo eritreretina satria tena nangatahan'ny maro. Ary iny moa izany tena hoe tolo-tanana avy amin'izy mivady ilay toerana hoe andao aty ny atao ilay izy. Dia nezahana narindra araka izay teneniko hoe moyen rehetra nisy teo am-pelatanana izany. Fa ny andiany faharoa dia izay teneniko anao izay hoe rehefa hitan'ny olona ianao hoe nihetsika, nanao zavatra, dia hoy izy ny olona andao ampiana, dia andao atao ngeza lavitra, dia andao tsara lavitra. Za tena miteny hoe raha nanomboka ny zavatra rehetra teto Madagasikara tsika, Zay telo mianadahy, zahako, Baba Clémence dia nisafidy an'ilay hoe tsy manaiky lembenana. Za tsy tongatonga ho azy angamba iny foto-pisainana iny fa tsy mieritreritra hijanona mihitsy fa andao hanohy foana. Na izany ara misy fanamarihana tiako atao ihany satria ao anatin'ny fanavaozana dia izay foana no ary normal izany angatahan'ny vahoaka malagasy hoe aiza ny résultat e, mila izao dia izao e, aiza aiza ny vokatra. Dia tiako foana ny manindry an'iny satria rariny tokoa tsika raha hiteny an'izany fa ho an'ny fizahantany an, indrindra ho an'ny vahiny, maka fotoana izy, maka fotoana izy eo amin'ny herintaona hatramin'ny 2 taona eo alohan'ny hanapahany hevitra hoe ho aiza izy. Izany hoe ny zavatra atao momba ny fizahantany dia mety afaka herintaona na 2 taona vao hitanao ny vokany fa raha tsy izao ianao dia manomboka dia mbola tara koa ny fiantraikan'izay. Izay izany tsara ho fantatra dia izay koa no tiako tenenina hoe tena ilay sehatra no jerentsika, ilay secteur. Amin'izao fotoana ampindramana ny fahefana izao dia manana adidy hametraka an'ilay atao hoe fahefam-panjakana manoloana an'ilay tsy miankina. Tsy maintsy miara-miasa ny tsy miankina sy ny fanjakana. Fa hatramin'izay olana ny fiarahan'ireo. Nanaporofo an'izany ny fiarahana tamin'ny ONTM, tamin'ny Gasikara Manja, fiarahana tamin'ny CTM, tamin'ireo rencontre samihafa hoentina ilazana hoe azo atao tsara ny mi-fédérer. Ary raha misy ny dian-tanana nentina teo dia tena izay no mba iriko ho tsaroan'ny mpisehatra rehetra. Dia izao izany an, ao anatin'ny ataontsika hoe mandra-pifaran'ny 2027 an, dia izay no mba fanamby aty anatiko ary tiako ho fantatra hoe, tiako ho fantatry ny vahoaka malagasy rehetra hoe io 2 taona io tena tokony mipetraka tsara ny base, solide, socle, ny atao hoe fizahantany sy ny asa tanana eto Madagasikara. Mipetraka io an, fantatra mazava mankaiza ny lalan-kombana afaka 10 taona, mankaiza afaka 30 taona ary na iza na iza andraikitra an'ilay toerana eo dia tsy hoe ra, tsy hoe simba ilay secteur ka hitondra vision vaovao indray izany an, fa dia iny lalana iny no hamarinintsika afatsy, matoa ny olona tonga amin'ny hoe firy millions de touristes, firy milliards de recettes dia satria satria efa ezaka an-taonany maro izany. Raha te handroso izany isika dia tsy maintsy manana an'izay lalan-tsaina izay ary tiako ny mizara an'izany amin'ny vahoaka malagasy rehetra rehetra hoe izay ilay lalan-tsaina hitondrana azy. Tanatin'iny, tsara ho marihana ihany fa tamin'ny herintaona na mbola tsy teo ara dia efa nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny Bloom Consulting mahakasika ny plan marketing de la destination. Izy io 2026 hatramin'ny 2030. Nihaona mivantana izahay sy Andriamatoa Philippe tompon'andraikitra izy io, efa nomeny ahy amin'ny fomba ofisialy ary tokony efa hiroso amin'ny fanatanterahana isika amin'izao fotoana izao. Hoentina ilazana izany hoe mipetrapetraka avokoa. Inona ny action miandry antsika ao anatin'ny 2 taona? Inona miandry antsika afaka 4 taona? Inona ny objectif sy ny sisa. Izany rehetra izany dia ao anatin'ny ezaka atao ho an'ny fizahantany sy asa tanana avokoa Girardeau. Fanontaniako farany Ramatoa Minisitra, raha ny isan'ny mpizahatany tonga eto Madagasikara dia manodidididina ny 35 hatramin'ny 40% frantsay. Amin'izao tsika ny Ministera mbola any amin'ny frantsay no mitady lalana. Mety misy paikady ve hitadiavana hampitomboana isa ireo mpizahatany avy any amin'ny firenen-kafa ho avy eto amintsika? Tena be dia be ny ezaka atao. Tsika moa ity niresahan'ny olona loatra ny ditan'i Frantsa dia Frantsa no resahantsika. Fa talohan'izao anie tany Tunisie aho e. Tunisie izay tena anisan'ny manana ny maha izy azy amin'ny tourisme de masse. Izy mponina ao aminy 12 millions fa ny mpizahatany 11 millions. Ilazana hoe tena mitovy amin'ny isan'ny mponina ny isan'ny mpizahatany, anisan'ny traikefa ngeza be ary nihaona mivantana ny tenako sy ny minisitry ny ny an'zareo ny tourisme sy artisanat koa mikambana dia nihaona izahay mianadahy tany, nisy fanaovan-tsonia efa vita tany aloha dia miroso amin'ny fanatanterahana, zavatra telo mazava moa izany no resahana, ny iray dia lafiny fampiofanana, hananantsika kalitao ana tourisme mendrika ny tsena iraisam-pirenena, Dia ny faharoa dia ny fananganana fotodrafitrasa. Na mandray be dia be ary tsika ka tsy ampy ny hotel sy ny chambre dia inona ihany moa izany? Izay ny lafiny faharoa. Ary ny lafiny fahatelo moa izany dia ilay fanamorana ilay connectivité miverina foana io. Satria izay izao raha mandeha Tunisie izany an, mankao Maurice aloha, avy ao Maurice mbola mandeha Dubaï, izay vao mandeha Tunisie. Saika 24 ora izay vao tonga. Dia ireny izany ilay mampihena. Nefa ohatra hoe ho any Italie izy na ho any ho any Rome ry zareo ao Tunisie, Adiny iray dia tonga. Dia dia misafidy ary izy ho aiza. Dia ohatran'izay ilay hoe ireny izany ny zavatra tsy maintsy jerentsika ao anatin'ity sehatra ity raha tiana hampandroso. Tiako te- tiako tenena tena mivoaka. Delegasiona malagasy mafonja no lasa any Russie amin'izao fotoana izao. Russie izay teneniko anao fa tena hoe anisan'ny mpizahatany mandany vola betsaka indrindra ihany koa. Vao avy nifanaraka tamin'i Russie ohatra i Egypte dia efa Un million de touristes russiana no tonga tany amin'izy ireo. Dia isaorako be dia be an'Andriamatoa Praiminisitra sy ny ekipa rehetra miaraka aminy any fa anisany ho resahana ny hanamorana ny connectivité Russie Madagascar. Izany hoe tsika izany tsy mianina e. Ilay tsena efa eo an, karakaraina. Noho ny diplomatie économique hoy aho teo sy ny hoe rehefa misy aloha kolokoloy tsara fa amboarina ihany koa ny hafa ahafahantsika eo amin'ny telo 300, ahoana moa izany? 330, 330 mille, touristes tsika amin'izao fotoana izao. Noho ny lafiny rehetra rehetra hoe ny zavatra niainantsika tamin'ny fanavaozana ireny tao anatin'irey tolona izay natao an, sy ny izay teneniko hoe mbola vao mi-fonder tsara ny zavatra rehetra rehetra isika dia mbola mafimafy ny hampakatra an'io na izany ary tsy kivy fa tena manao ny ezaka rehetra rehetra isika tsy hijanonana amin'izay isa izay fa hitombo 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 hatrany. Ya, manapitra ihany ny fotoanantsika ato anatin'ny fandaharana manokana Ramatoa Minisitra. Sao misy hafatra farany hamaranantsika ny fandaharana. Misaotra indrindra, misaotra tamin'ity fotoana ity satria efa tany aho dia tena tsy andriko mihitsy hahatongavana hoe tena te hiresaka, hiresaka tsy hoe akory hoe manana, tsy maintsy manana compte à rendre amin'iza fa aty anatinao mihitsy ny tsy tafandrimandry hoe manana tebiteby sy ahiahy ny olona. Aleo ampahafantarina ny olona ny mazava sy ny marina rehetra dia mino aho fa nanampy be antsika sy ny vahoaka malagasy izay fantany izay dia isaorako be dia be ny televiziona malagasy. Misy zavatra kely adinoko fotsiny Girardeau dia ilay menomenona mahakasika ny fiakaran'ny tahan'ny fidirana any amin'ny parc national ataon'ny Madagascar National Parks na ny MNP izay nampitabataba be dia iny angamba dia eto aho no manararaotra miteny Ataoko hoe amin'ny fomba ofisialy ve, amin'ny anaranay mianadahy, ny tenako sy ny minisitry ny tontolo iainana sy ny sy ny fampandrosoana lovainjafy satria izahay mianadahy miara-miasa akaiky fa ny MNP tsy eo ambany fifehezan'ny tourisme akory fa eo ambanin'ny fifehezan'ny développement environnement et développement durable. Efa niresaka tsara izay mianadahy satria iny ange tsy zavatra vao zao akory e. Zay lasa mody adala zany tsika raha vao zao miresaka efa maninona ny ampakarina ary tsy izany. Mbola tsy teo amin'ny ministera ary izay mianadahy dia efa efa tapaka iny resaka iny. Fa tamin'izany ny tenako dia nangataka hoe mba aleo hisy farafahakeliny herintaona Marina mihitsy izany satria novembre 2025 no nihaona izahay sy ny MNP dia hoy aho hoe eny hoa, eny izay saingy andao tsika maka herintaona mba any amin'ny novembre 2026 vao ampiharina satria mila serasera be izany zavatra izany. Mila ampahafantarina ny olona mazava hoe Izao anie ny antony hanaovantsika an'io e, hanatsarantsika ny tolotra, hanamafisantsika ny fandriampahalemana, hazavaina tsara hoa ny antony an, dia ahafahantsika manazava fa hitako hoe ilay fomba famaly izay moa ny antsika e, chercher la petite bête hozy izy ny fiteny an, dia mety hoe misy teny misolifatra kely dia lasa tany kokoa no ifantohan'ny saintsika fa paikady an. Ahafahana mampita amin'ny olona ny antony nanaovana an'ilay fampiakarana mila apetraka tsara dia izay no tenenako hoe mba mitondra kely ny teninay mianadahy sy ny DG an'ny MNP eto hoe raha ohatra nanohana antsika ilay izy fa tena ao anatin'ilay lalana hanatsarana izay efa tapaka tany aloha iny zavatra iny dia anatin'ny fanatanterahantsika izao. Ny hafatro farany dia ity averiko foana hoe ny toerana maha minisitra dia tena tsy toeram-boninahitra. Tsapako izy androany. Tsy toeram-boninahitra io, au contraire tena Mihoatra ny eritreretinao ny mety ho fanosoram-potaka atao anao. Fa amiko toeram-panompoana ilay izy Girardot. Ary izay no teneniko hoe any aoriana any an, any aoriana any. Na haharitra na ho ela na ho haingana na hanao ahoana ny fipetrahako eto amin'ity toerana ity, ampindramanareo vahoaka anà an'ilay fahefana. Toy izay hoe raha misy foana ny zavatra tiako hotsaroana dia tsy ny hoe nandalo tamin'ny toeran'ny minisitra aho, fa hoe nisy kristiana nandalo nandray andraikitra teto amin'ny firenena. Ary mahatsiaro aho hoe je me dois de me comporter comme tel. Dia zavatra rehetra resahana dia mahintsy an, mazava, marina, safidy moa io ny hoe ahoana ny fomba handraisana azy fa tena faly aho manana fotoana ohatr'izao ahafahako misaotra an'izay tena nanolotra ny ainy tamin'ny zavatra natao ohatr'ireny, ahafahako misaotra ny aminareo mpiara-miasa miara-mijoro tanatin'izany fahamarinana izany, ahafahako misaotra ny vahoaka malagasy mihaino fa tsy hoe aiza ny lakolosy tokana ho henoina aloha kanefa Misaotra anareo ihany koa izay mety hoe nitondra fanakianana na fanaratsiana fa tena mamporisika ahy hiasa bebe kokoa reto ireny an, hampandroso an, dia izay no teneniko hoe ny préoccupation voalohany ny tenako, Lily Rafaralahy, amin'ny maha minisitry ny fizahantany sy asa tanana androany an, dia tsy ny fanenjehana ny hoe iza no manenjika fa ny fanenjehana ny tanjona eo aloha dia hoe tonga any amin'ilay Madagasikara tafarina sy miakatra toekarentsika noho ny fisian'ny fizahantany sy asa tanana izay amiko dia efa valim-pitia ngeza be hoentiko any amin'izay ho aviko manontolo any. Misaotra indrindra Girardeau Ramambasoa. Ianao no ankasitrahana Ramatoa Minisitra nanaiky ny vahiny tato anatin'izay fandaharana manokana izay, antonona izay fanazavana tsara ho fantatra izay. Dia mankasitraka antsika tany an-tokantrano ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompokolahy sy tompokovavy. Veloma tompoko.